Mbola ao anatin'ny fanatanterahana ilay dinika ho an'ny fampiavanam-pirenentsika amin'izao fotoana izao raha tokana tomboka tamin'ny fahavalo amby roapolo ny volana aprily lasa teo izany teny amin'ny CCI vateny ny ministra Andriamatoa Maharani Jean de Dieu dia nanambara fa tsy tokony hivadika karazana fanonganam-panjakana sy fitadiavana seza ity dinika ity manohitra amin'ny metisin'ny fanovana rafitra miainga ao anatin'io dinika io ihany koa ny ministra ny asa-panjakana ny asa ary ny lalàna sosialy somary magagagaga na e Les fiers pères valentinais, autant en vadka za vatafolis, autant en vadka, carazan femme gana panzakan, carazan afte d'avances, tian les fiers valentinais. Bawea, fandra vunana, ni ulana reheta, mister amtika sam malagas sam malagas, irusuna bebe kua, amzanwe fa pansum pirinizan. Varawea, fuan gouvernementa, fuan unentemia pirinina, ardan zao, ardan zati. Amiko tsy izany ny fampiavanam-pirenena. Manatrika eo izy fa tsy midika hoe le izy any mbola mitohy mbola tsy vita ny résolution finale tsy diso a fa na ny filoham-pirenena laza an'izay hoe la réconciliation n'est pas une nouvelle feuille de route. Zay le izy feuille de route vaovao de hoe gouvernement d'union nationale ny mandeha sisisisisisis ka fiverako azy zay zavatra zay mitombona ny filazako Tsy fanonganam-panjakana ny fampiavanam-pirenena. Tsy maintsy miaika aloha ny rehetra indrindra izay nanao adisoana fa hoe nisy anjara brikiny amin'ny fandetehana ny firenena anaty krizy raha izay. Tsy maintsy miaika ny rehetra izay tompony andraikitra fa hoe manana anjara andraikitra izy amin'ny fanatsarana ny fiainam-pirenena. Zay no apetraka izay. Avy eo dia hita hoe ahoana azy izany fomba anatsarana ny firenena izany anatiny izany fampiavanam-pirenena izany. Ady tokony adinonareo daholo ny fandrafina rehetra zay le izy satsika zao ny tsy miady fa kobay ankelika ka zay ialana zay